Nanatanteraka fihaonam-be ho fanomanana ny fividianana ny tima kommuna Ankadikely ny sabotsy lasa teo. Fotoana izay natao hifankahalalan'ny mpikatroka ary ny fampitana afatra ihany koa. Vorilanina tao amin'ny hotel restaurant Suc de la Ruche ny tima kommuna Ankadikely ny asabotsy tolakandro teo. Fotoana ny fampitana afatra manoloana ny fividianana amin'ity taona ity. Ankoatra ny tima ao Ankadikely dia tonga nanotrona azy ireo ny solotenan'ny filoham-panorona ny antoko ary ny solombavam-bahoaka tiako Madagasikara Mianadà voafehy tao amin'ny boribory tany fahadimy sy avaradrano. Lavitra tsika tsitsika ireny tsony andefa resy lavitra fa resy eo lavitra reny olona eny akaikitsika ireny, resy eo lavitra reny olona tsy ao anatin'ny antokotsika ireny, satria izy ireny a dia miambesena lavitra koa satria betsaka amin'izy ireny no fitahan'olona, betsaka amin'izy ireny no laingan'olona, betsaka amin'izy ireny no fidiny olona mihitsy azy. Tiako atongavana zany a mpiara-monina amintsika ireny le olona, raha misy fahavoazany lesy hoe mahazo an'ireny a malahelo ihany tsika, ary raha misy tena hoe fandalan'ny fireneny ty mbola andehany amin'ny fahantrana foana dia tsika retraketra koa miara-maty amin'ireny. Nandritra ity fihaonam-be ity ihany koa no nampahafantarina ny mpikatroka ireo mpikambana amin'ny sampana tiako Madagasikara Ankadikely toy ny Brown Team ao an-toerana, ny Foko Team, Fam Team, Jeune Team, Com Team, sampana izay samy laza ny fahavononany hiatrika ny fividianana ho avy izao. Nambarany solombavam-bahoaka Jerry Randriambolaina fa fanomboana ihany ity tamin'ny sabotsy teo ity raha hoaniny ao avaradrano manokana fa mbola hisy ny fihaonam-ben'ity avaradrano iray manontolo.